bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsarlalana, box 8 na building complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takarivan yela kamis faraka amroapolo ny volana aprily taona roa amroapolo sy roa arivo. Tonga soa tombo plasy tomboko vavy ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny logité ary manasana ompananjana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indray tao avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao nisongadina ho any ity androany ity. Nisokatra androany ka hitoira ampitso ny salon de l'élite karakarainy Canal 7 Events etsy amin'ny plaza Ampiflou. Etsika izay manampy betsaka ireo tanora linany hanohy fianarana any ampita. Fatram-bakisiny fanefitry ny Covid-19 mandidina ny valo hetsy no tsy maintsy nariana teto Madagasikara. Betsaka ny tahiry kanefa tsy marisika ny hanao vakisiny intsony ny mponina. Niariary tato ato ny fizarazaran'ny antoko politika na ireo pomba ny fitondranana ny mpanohitra. Isan'izany ny teo anivon'ny antoko tim izay no mafisy ny maître antra fa tsy nivaky akory. Mirongatra izay tsy izy ny tsy fandriam-pahalemana ho farafangana, mamono mahafaty no sady mandroba ny dahalo. Misy ireo efa voasambotra ka atolotra ny fitsarana. Manao antsoavo amin'ny fanarenana ny pompe mamasy rano azy ny mponina automasina, efa antitra ny fotodrafitrasa kanefa mbola may indray. Isan'ny paham-baovao nisongadina ho an'ny fampahalalam-baovao androany ireny natsidika taminao ireny fandao hidirantsika avy hatrany ary ny fizarana voalohany ala une. Fananomboka androany ny etsika salon de l'élite tetsy amin'ny plaza Ampiflou. Etsika izay eo ambany fiahin'ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina. Ny salon de l'élite izay miompany indrindra amin'ny fianarana any ivelany sy ny vatsim-pianarana. Ny tanora no ankehitriny ary ny etsika tahaka izao no isan'ny ahafahana manoro azy ireo ny lalana tianombana sy tokony izorany hoy ny raim-piany etsika Andry Raobelina. Izay tonga nitsidika ny salon de l'élite teny antoerana androany. Nitondra ny antsipriam-baovao mahakasika izay kosa i Sonia Andrianirina sy Dolphe Rakotiniana. Fahombiazana tanteraka ny andro voalohan'ny etsika salon de l'élite natao tety amin'ny plaza Ampiflou androany. Tomefy olona indrindra fa ireo tanora ny toerana. Andiany voalohan'ny salon de l'élite izay miompana amin'ny fianarana nivelany sy ny vatsim-pianarana. Toeram-pianarana maro manana maha izy azy ary sangany eto Madagasikara no mandray anjara amin'ny etsika. Hita ety an-toerana ihany koa ireo karazana ivon-toerana manampy sy manome tantsoroka amin'ny fanamorana ireo dingana ho an'izay fandratoana fianarana any ivelany izay. Tonga nitsidika ny etsika tety an-toerana androany ny raim-pia ny salon de l'élite ny filohan'ny ARB Andry Raobelina. Mahafinaritra foana miara-miasa aminareo. Dia izay mahatonga anao hoe voatrimina miantso dia mazoto foana izay. Ino moa tena ataonareo? Resaka formation amin'ny efficacité énergétique, énergie renouvelable. Dia misy an'ilay karazana formation maromaro aminay. Isan'ny misongadina mandritry ny salon de l'élite ny fisian'ireo sekoly misehatra amin'ny tontolon'ny siansa sy ny teknôlôjia izay isan'ny miantoka ny hoavy sy ny fampandrosoana. Ny tombony amin'ny ankamaroan'ireo sekoly izay mandray anjara ato amin'ny etsika dia ny fiara-miasan'izy ireo amin'ireo sekoly ambony maro any ivelany. Maro amin'ny mpampiranty ihany koa no manana tolotra mandritry ny etsika. Ho an'ny altitude business school aloha zany tena somary surprise ihany ilay izy.
satria efa somary dépassy amin'ny isan'ny eritreretinay zany zao le izy na ny flahersanay zany efa lany aloha tamin'ny androany dia tsy maintsy anafatra indray zany zay zao tiako tenena hoe betsaka zany ny ankizy na dia hoe mbola tsy tena fotoanany tsara ary zany zao betsaka ny ankizy tena hoe intéressé nenay moa zany tolotra fianarana management et entrepreneuriat zay fa misy amin'ny fiaramiasa amina hoe makany ivelany koa ny ankizy maniry mbola te hanohy fianarana ny ivelany zany dia zay ny offre nizaranay tamin'ity an'ity tena ohatrany mety be dia be nareo mety mbola tsy tonga nanatrika ny androany mety noho ny antony maro samihafa fa fotoana zany ity raha pitrina ny farany ahafahanareo mahita ny offre be dia be ato indrindra moa ho anay aty amin'ny altitude business school sy IEP Madagascar zany mba ahafahanareo ray aman-dreny na mety mpianatra ihany koa te halala bebe kokoa ny anay zao misy ankizy mbola première dia efa nakaty le izy dia nisy terminal misy efa afaka baka koa fa manana licence fa mbola tonga aty any zareo dia fomba fiteny moa zany hoe tongava maro ay c'est misoratra anaradiany zao dia mbola mahatratra an'le rentrée satria eny amin'ny telopolo any maximum no mpianatra raisinay dia efa misy place vitsivitsy efa feno moa zany fa raha tonga aty amin'ny salon le izy dia tonga dia raisina manao test mazava ho azy dia c'est eny amin'ny telopolo tonga voalohany c'est tafiditra moa zany satria c'est eny amin'ny telopolo zay mpianatra raisinay dia zay no ohatrany mahazo fahafahana hiditra amin'le promotion de mai zao fa amin'ny volana may ny rentrée any Vatel dia raha sanatria efa feno toerana satria zay eny amin'ny telopolo zay betsabetsaka any ankizy manao test dia amin'ny volana novembre mbola misy fidirana faharoa any Vatel. Ny tena tombony atao amin'ny fianarana atao amin'ny Vatel voalohany indrindrany resaka les cours en alternance zany fandimidimy ny pratika sy théorie azo lazaina hoe ahafanana kokoa ny mpianatra mianatra amin'ny Vatel amin'ny resaka hoe mianatra manao cours théorique aloha zareo dia avy hatrany dia manao pratika isan-kerinandro zay no mifamadibadika dia angamba izay resaka fahaiza manao zay angamba no hitako hoe tena mampiavaka ny mpianatra Vatel satria herinandro mpianatra miaraka amin'ny mpampianatra fa herinandro aorianan'izay tonga dia manao pratika any anatina restaurant sy hôtel dia avy hatrany le ankizy dia manao an'izay ankoatran'izay misy fahafahana mandeha makany ivelany betsabetsaka atao amin'ny Vatel voalohany amin'izany ny stage izay manomboka première année dia efa manao stage mpianatra dia manao stage any ivelany zany hoe any ampitan-dranomasina ao amin'ny deuxième année zay konkoa anisany zavatra mampiavaka amin'ny Vatel anisany mahatsara ny azo lazaina hoe traika efa mpianatra mianatra atao amin'ny Vatel. Amin'izao salon de l'élite zao zahay dia manao offre spéciale ho an'izay manao inscription sur place dia mahazo réduction na 50 000 ariary be zao zany hoe tsy voatery hoe tonga dia mandovola ianao rehefa tonga aty fa afaka misoratra anarana tsy adino fa ny rentrée manaraka dia amin'ny 2 mai ho avy zao. Androany aloha zany tapa-maraina tena hoe be olona be nanao conférence zahay tamin'ny 12 dia tena betsaka ny lina tamin'le izy ary tena betsaka ny tonga nanatrika an'izany conférence zany dia mbola manentana izay ho any rapitso satria mbola ety izay ny tontolo andro dia manentana anareo tongava maro fa be dia be ny zavatra mahaliana hita ety amin'ny salon raha tsy resaka ny luxemina manokana izay hoe secteur tena hoe vaovao be ary secteur tena mandroso be resaka efficacité énergétique sy énergie renouvelable. Tanjony salon de l'élite raha nambarany filohan'ny ARB Andry Raobeliny raim-piany hetsika ny anome tantsorika ny tanora maniry ny andranto na any fianarana ny velany. Ny tanora no ankehitriny ary ny hetsika tahaka izao no isan'ny ahafahana manoro lalana azy ireo ny lalana tiany ombana sy ny tokony izorany ho hiatrany ny raim-pia Andry Raobeliny. Misokatra androany ety amin'ny plaza Ampeflo ny salon de l'élite andiany voalohany salon des bourses et des études extérieures izy io zay any ivelany zany dia mety misy bourse na misy fianarana tompony atao any ivelany dia zay ny antom-pisian'ny salon de l'élite entina indrindra izy anomena sehatra ny tontolo mpampianarana misokatra amin'ny any ivelany tombo manokana omena ny tanora io ho antsika tanora malagasy indrindra manomboka any amin'ny lycée hatrany amin'ny université tonga eto amintsika ihany koa nefany araka ny hitanareo teo ny université avy any ivelany tonga manokana emprunty aty amin'ity hetsika salon de l'élite ka tokony ararotsika tanora ny fisin'izany misy karazana filière be dia be azo isafidiananao
misy ny manao promotion hatramin'ny 500 amin'ny ataontsika hoe collage isan-taona, efa misy sakafo etoana ny zavatra maro samihafa hatramin'ny toerana mpampianarana. Misy koa agence mikarakara ny antota taratasy rehetra mety ilaina, manampy hatramin'ny visa, manampy hatramin'ny toerana idirana, hatramin'ny trano ipetrahana, hatramin'ny collage, hatramin'ny zavatra maro samihafa izay tsara hitantsika ety amin'ny salon de l'élite ety amin'ny plaza. Mino zay fa nampin'ny tanora izao hetsika izao ary andiany voalohany aty fa mbola misy ny andiany manaraka izay hitantsika eny ihany. Farak'izay moa ny tanjona napetrakantsika hoe ao amin'ny groupe izay tantaniko ny atao hoe the way to your dreams, izany hoe nofinofinao zany tanterao fa zao ny fotoanany. Ka manenga antsika tanora malagasy amin'ny mahaparin anitetsika ity ny tenako Andro Belona filohan'ny ARB tonga avy aty fa misy mahasoanao aty ao anatin'ny tontolo mpampianarana misehatra amin'ny any ivelany, na bourse d'études io, na filière any ivelany, na hianatra ny Canada, na États-Unis, na France, na Maurice, na Grèce, na Maroc, feno firenena be da be azonao safidianana azo ianarana etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Santatra Bavarano ihany ny androany fa mbola itoy ny hetsika raha nambarany iray mpiany Salon de l'Élite ny filohan'ny ARB Andry Raobelona. Efa mbola hijanona amin'ny plaza ihany isika amin'ity vaovao manaraka ity. Ankoatra ny fampiratiana iarahana amin'ireo mpandray anjara dia misy ihany koa ny fandaharam-potoana maro mahakasika ny fandratoana fianarana any ivelany izay eny amin'ny plaza eny. Azon'ireo tanora atao izay tonga eny amin'ny salon ny manao test d'orientation maimaim-pona ireo ihany koa ny valan-dresaka samihafa iarahana amin'ireo sekoly ambony mandray anjara amin'ity hetsika ity. Sonia Andrianirina sy Dolphe Rakotiny Anatrany no miaraka amintsika ao anatin'izay fanadihadiana izay. Mahatratra ampolony mahery eo ireo sekoly ambony sy ivotoerana manokana manome tantsoroka amin'ny fanamorana ny dingana ahatongavana any ivelany ho an'ireo maniry ny hianatra any ampitan-dranomasina mandray anjara ato amin'ny Salon de l'Élite. Ankoatra ny fampiratiana iarahana amin'ireo mpandray anjara dia misy ihany koa ny test d'orientation maimaim-poana izay azonao atao rehefa tonga ety amin'ny Salon de l'Élite. Tombony amin'izy io ny ahafantarany iray ankizy ny lalam-piofanana sy ny asa mety aminy. Izahay dia misehatra anatin'ny resaka formation professionnelle sy atelier ludique ho an'ny ado sy ny ankizy fa amin'ity Salon de l'Élite izahay dia mikarakara spécialement test d'orientation ho an'ireo izay lycéen na universitaire dia afantatra bebe kokoa noho ny passion ny motivation any métier metimety kokoa aminazy ao aorianao. Maimaim-poana ilay izy izany hoe tonga aty nareo dia misy inscription kely atao sur place dia miandro tora dia ao aorianao tonga dia misy test zany hoe amin'ny ordinateur misy question maromaro ho fenona dia avy eo tonga dia azonareo eo ihany ny résultat an'izay test izay. Nisy ihany koa ny valan-dresaka niarahana tamin'ireo sekoly ambony nahafahan'ireo tanora nianoka bebe kokoa amin'izay fianarana any ampitan-dranomasina izay. Nahaliana tanora maro ny hetsika ary niraisan'ireo rehetra tonga nitsidika ny Salon de l'Élite tamin'ity andro voalohany ity ny mahazava-dehibe ny hetsika toy izao. Ankoatra ireo tanora dia maro ihany koa ireo ray aman-dreny tazana tetỳ an-toerana androany. Izaho zao taona faharoa dia tena nahaliana anahy izao ilay resaka hoe eny samy hoe étude étrangère daholo ihany fa ny tena nahaliana anahy kokoa izao hoe ilay resaka tsy tena hoe ankoatra ny France sy Allemagne dia ireo ihany izao ny tena hoe nahaliana anahy tato. Manao commerce et administration des affaires. Mananeritreritra ny hianatra any ivelany? Ie. Inona ny tombony amin'ilay fisian'ny salon tahaka izao raha ho anao manokana izay hoe maniry ny hianatra any ivelany izay? Manampy anahy kokoa zany ilay izy amin'ny orientation ako hoe za hivoaka ny ivelany any dia manampy anahy kokoa ilay izy na ny resaka amin'ny hoe fanosehana ny dossier-ako fotsiny ary dia manampy anahy be ilay izy dia izay angambany. Ie, tena ilaina be mihitsy satria manampy ny ankizy kokoa ilay izy mba hirona kokoa hoe tsara le manao étude étrangère. Le hetsika manampy ny ankizy aloha dia za misy ka
dia mahafinaritra be ilay izy dia ilain'ny tanora amin'izao satria mampivoatra ny ankizy ilay izy ahafantarany hoe misy zavatra tokony mbola ho atao betsabetsaka fa tsy voatery hoe ety any. Ianao manokana manana eritreritra ny hoe hanao fianarana any ivelany? Keny tompoko. Manana eritreritra ny hanao fianarana any ivelany izao raha ny eritreretiko dia satria mantsy ny zavatra ataoko manao science compta dia nanana eritreritra hoe any États-Unis na Canada. Ilaina ve ilay hetsika ohatran'izao raha ny hevitra? Eny tompoko tena ilaina ny hetsika ohatr'izao dia tena tokony atao misimisy mihitsy satria tena manampy be ny ankizy. Ny antony nijerevana orientenany hoe inona ny filière ho atao après an'ilay salon androany après bac zany maniry te hianatra ny ivelany izy dia mijery hoe aiza ny toekana tokony ho aleha, inona ny démarche tokony atao, inona fianarana tokony ho atovina tsy. Ho anao manokana tena ilaina ve ilay hetsika sahala amin'izao sa manao? Tena ilaina mihitsy satria betsaka ny ankizy tsy mahafantatra ny alehany rehefa vita bac. Nefa tena ilaina ny mahafantatra mialohan'ny fotoana zany mba ahafahana manana safidy tsaratsara kokoa mba tsy ho varimbariana zany hoe rehefa vita ny bac dia izay vao hoe hitady indray fa izay ny jerevana azy mialohan'ny hanao bac satria ny zanako izao vao hanao bac scientifique. Tsy niala maina fa nitondra nody ary samy efa mafatapatatra ny lalakombany avokoa ireo rehetra tonga tetỳ amin'ny plaza androany. Andro voalohany anio ary samy afapo na ny mpikarakara na ny mpandray anjara na ny mpitsidika. Andro voalohany izy ity tetỳ amin'ny plaza Peflo ety nanaterahana izay salon de l'élite izay tena afapo tokoa izay mpikarakara na ireo exposants fa tena maro hita mihitsy hoe maro ireo tanora liana amin'izay fandehanana mianatra ny ivelan'izay. Ny tombony amin'ity salon de l'élite ity moa zany aparan'izay tranoeva miandran'izy ireo dia eo ihany koa ny conférence izay ho tanterahan'ireo institut maromaro sy ireo agence ihany koa. Eo ihany koa ny test d'orientation ahafahan'izy ireo safidy hoe inona filière mety amin'izareo any aoriana any rehefa tonga any ary eo ihany koa ilay hoe afaka misafidy ny asa izay mérité an'zareo zareo. Entanareo hatrany izahay fa mbola mitohy hatramin'ny rapitso izy ity aty amin'ny plaza Peflo ihany ny fotoanantsika amin'ny sara mora dia mora moa izy ity 4 monja dia efa afaka misitraka ny tranoeva ny exposition rehetra ny conférence rehetra sy eo ihany koa ny test d'orientation izay nareo ka tongava maro rakisy fa rapitso sisa ny fotoanantsika. Mbola hitohy rahampitso fa 12 ny volana aprily ety amin'ny plaza Peflo ny salon de l'élite manao izay tsy tonga ho an'ny androany. Fanomboana ihany moa izy ity fa tanjona ny hitohizany hetsika araka ny fangatahan'ny be sy ny maro ho hiatran'ny Raipia ny filohan'ny ARP Andry Raobelina. Fandeha hivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika fatram-bakisiny manodidina ny Valoetsy no tsy maintsy narinina teto Madagasikara araka ny fampitam-baovao avy amin'ny fitondram-panjakana. Olany fitahirizana no antony tsy maintsy nanarina ireo vaksiny ireo. Ambany ny tany fanaovana vaksiny eto amintsika, mitady fomba fiasa vaovao anafainganana ny fanaovam-vaksiny miady amin'ny lanaretina COVID-19 ny fanjakana amin'izao. Amin'izao fotoana aza, efa maro amin'ireo mponina no tsy mitandrina ireo fepetra-sakana intsony ambany ihany koa ny tafifindrany aretina araka ny atotany sanavoaka ny ministerany fahasalamana. Andeha rantsika ny tady vaovao mahakasika izay. Mila fomba fiasa vaovao ny fitondram-panjakana anafainganana ny fanaovam-vaksiny eto Madagasikara manoloana ny ady amin'ny COVID-19 ka anao ady sisika eny anivon'ireo androm-panjakana ny Repoblika. Antsitrapo hatrany no nanaovana ny vaksiny teto Madagasikara saingy ambany ny taham-pahavitriana 3,7 izany ny volana martsa lasa teo. Vaksiny misa Valoetsy no tsy maintsy narina hoy ny filan-kevitry ny minisitra. Olan'ny fanatobiana sy fitahirizana azy no antony izany. Tsy manana ny fitaovana nentina hitahirizana izany araka ny fenitra ny akamaroan'ireo toby nandray ny vaksiny. Mbola mety hoe ansainkilan'ny ny famokana ny CVO sy ny CVO plus izay ambara farokandro na dia manam-baksiny aza isika. Tsapa kosa fa efa miagoragoran'ny fanarahana ireo fepetra-sakana manoloana ny Covid raha ny fanehoan-kevitry ireo olon-tsotra. Ny fahitako ny Covid-19 aloha eto Madagasikara dia raha moatran'ny teo aloha dia efa mba azo lazaina hoe milamindamina izy nefa na izany na tsy izany le
le geste barrière zany tokony ajaina foana zany le izy indrindraindrindra eo amin'ny resaka kasibosy nafana be mihitsy azy de fa avy niazakazaka io de nasoriko le kasibosy fa misy kasibosy mihitsy aty amiko manao ary vavaorona daholo ny mpandeha de raha ohatra hoe misy tsy mandeha zao de raha ohatra zao misy olona tsy manao kasibosy de tsy maintsy miterina resevera hoe ambanao kely kasibosy azafady le aretana misy mety atahorana satria mbola etaterana ny aretana am'le Covid-19 ny aretana aloha mety mbola misy fa le olona ohatrany efa tsy de matahotra tsony zany amin'izao satria ny andalana atro zao efa betsaka ny tsy manao kasibosy na ohatranay atro efa tsy de mampiasa kasibosy tsony tsy haiko na am'le resaka hoe ino moa tsy haiko na am'le resaka hoe vaccine na hoe efa tsy de malaza tsony de ohatrany efa tsy de rarahin'ny olona tsony le izy tsikaritra amin'ny tatra ataony ministran'ny fahasalamam-bahoaka ihany koa fa ambany ny tahan'ny fifindran'ny varanaretina eto amintsika tato anatin'ny herinandro maromaro izao ny herinandro ny 9 hatramin'ny 15 aprily fotsiny no nahitana tranga vaovao 230 tamin'ireo fitiliana efa mahery ny 330. Fafeno efa taona katrok'androany etsika ireo député 370 atetsy amin'ny kianjany 13 Mey. Raha tsy ahivina ny 1 ny volana aprily tahaka izao no nanomboany etsika izy ireo izay nanambara tamin'ny fotoanandrony fa etsika ho an'ny fanovana. Isany nandray anjara mavitrika nandritra io etsika io ny nandritra io etsika ny député 370 io ny solombavam-bahoaka ny Mapara sy ny TIM ny MMM ary ny député tsy miankina sasantsasany izay saika mbola eny amin'ny anteny miaram-pirenena avokoa tamin'ity fitondrana ity. Ankoatra ny fialan'ny filoam-perinasa tamin'izany Ery Rajaonarymampianina dia isany notakin'ireo andiana député nitarika ny etsika ny sy ny fahalalahana maneho hevitra ny fijerena manokana ny vidim-piainana sy ny kolikoly izay nambaran'izy ireo fa nanjaka tokoa tamin'ny fotoanandrony. Efa taona ty aoriana tsy hoe inona tamin'ireo fanovana no dradradradrain'ireo député izay saika mbola solombavam-bahoaka ny ankamarony amin'izao fotoana no tanteraka. Mampametra-panontaniana ny rehetra indrindra fa ny vahoaka izay latsaka katerena tokoa ankehitriny saingy tsy afa-manoatra. Fa vavaon'ny politika kosa indray tsy nizarazara izany ny antoko TIM hoy maître Antra Razafimanantsoa atao anatin'ny fandaharana miara-manonja ho setry ny fanehoan-kevitry député Fetra Ralambo Zafimbololona filohany vondrona parlementaire ny TIM omaly mahakasika azy ireo. Tsy vitovi-kevitra no nahatonga ny fizaran'ny fandaharana roa. Ankoatr'izay dia tsikaritra tato ato ny fizarazarana amin'ny antoko politika maro samihafa na eo anivon'ny fitondram-panjakana aza mifandramatra Pabemaso na ankolak'ireo mpikambana andeha hoarantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Tsy mitovy ny hevitr'ireo parlementaire TIM namaly ny député Fetra Ralambo Zafimbololona filohan'ny vondrona parlementaire ny antoko TIM ny solombavam-bahoaka maître Antra Razafimanantsoa sy Fidèle Razarapiera tao anatin'ny fandaharana miara-manonja. Anatin'ny antoko TIM hatrany izy ireo ary etsika ny miara-manonja fa tsy rafitra araka maître Antra Razafimanantsoa. Ny olona ndraindray rehefa misy afatra pitaina dia zavatra hafa no lazainy. Ny olona araka ny voalazako teo rehefa mena ndraikitra dia mibotsina ny lohany. Rehefa misy olona mena ndraikitra dia lasa mampiasa an'ilay fahefana sy kely azony ao amin'ny zavatra hafa. Dia nisy ny miara-manonja anankiroa satria misy hevitra roa tsy mitovy tao anatiny. Zay 10 io dia mbola député TIM daholo. Tsy misy hoe nialy ihany na nialy député Fidèle na nialy député Rodin na nialy député Antra. Tsisy nanala ny député TIM tao anatin'izay fa zay manao ny asa tokony ataonay. Fa any amin'ny antemera-pirenena kosa misy ny président ny groupe parlementaire. Nisy président groupe parlementaire ny Atsirabe 2 député José Andrimanatena aloha tamin'ny voalohany fa tampoka teo moa zany dia novaina ny député anankiray izay amboribory tamin'ny fadimy. Ny anjara ndraikitra ny président groupe parlementaire dia mijanona ao anatin'ny antemera-pirenena, mijanona ao anatin'izay. Raha misy hevitra ho nataony ho an'ny antoko Madagasikara, izy no mampita an'ireo député 470 namany hoe zao ny position antsika ao anatin'ny antemera-pirenena. Fa ao anatin'ny antoko kosa
tsy misy hoe président groupe parlementaire ka manao zay tiany ataona manao zay fanapa-kevitra tsy nyrany tamin'ny député rehetra. Ankoatran'ny antoko tim tsy mifankahazo ihany koa ny député ny Mahajanga voalohany ny nasy ny governoran'ny faritra Boeny anefa ny fandray ny Dady Dokanga tany am-boalohany izy ireo samy mpiaradia amin'ny fitondrana. Ankoatra azy ireo Annie Thomasina solombavambahoaka roa miloko volomboasary ihany koa no tsy mifankahazo. Ao anatin'ity antoko ity ihany tsy mifandray ihany koa ny Dady Dokanga eo amin'ny governoran'ny faritra Matsiatra Ambony sy ny député roa hafa ahitana ny filohan'ny antenimieram-pirenena Sirazafy-Androafa Jean Brunel. Andrasana fepetra ity farany noho ny fanehoan-keviny. Nisy ny filazana fa tokony ametra-pialana ao amin'ny antoko misy azy izy raha te hanohitra fitondrana. Tsy ao anatin'ny antoko HVM intsony ihany koa i Rachid Mohamed nesona tsy ho sekretera jeneraly intsony. Mikontana ny fiaina politika eto Madagasikara raha ireo no jerena mifandramatra mivantana na ankolaka ireo sampikambana ary mifandrahona amin'ny sazy. Olom-baovao no andrasana intantana manoloana ireo efa hita sy voatsara ny vahoaka ireo. Efa notanterahina omaly ny ady hevitra ny fanatrehan'ireo kandida roa tafiakatra hiatrika ny fiodinana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena frantsay. Nahatrady mpamantaranandro roa rasy sasany ady hevitra teo amin'ny rodonta. Teboka maromaro no voaresaka toy ny mahakasika ny ady ao Ukraine, ny efa mividin'ireo frantsay, ny toe-karena indrindra ny mahakasika ny ady amin'ny Covid-19, ny tontolo iainana ary ny finoana momba ny fahafana mitondra voaly eny an-dalambe mamintona amintsika ny akon'izay vaovao izay kosa andro lalaina Andriamasy Razafin-Jatovo. Samy niara-niaiky ny kandida roa tonta amin'ny tokony hanampina ny Ukraine aratafika sy arabola ary maholona. Tanjon'ny fanjakana frantsay hoy ny filoha teo aloha Emmanuel Macron ny andresy lahatra ny Russie ampitsahatra ny ady ary amotsitra ireo tany Ukrainianina bodoiny. Ho an'i Marine Le Pen nefa dia niteraka sakana amin'ny fanafarana entona avy any Russie izany. Nokian'ny candidat Macron fa nisy ifandraisany tamin'ny Russie ny candidat Le Pen. Pour notre pays, c'est une mauvaise nouvelle parce que vous dépendez du pouvoir russe et que vous dépendez de M. Poutine. Parce que quelques mois après avoir dit cela, Madame Le Pen, vous avez contracté un prêt en 2015 auprès d'une banque russe, la First Czech Russian Bank, proche du pouvoir, en septembre 2014. Puis vous avez ensuite reboutiqué ce prêt auprès d'autres acteurs. Tout ça est totalement transparent, connu, notifié, notarié, qui sont impliqués d'ailleurs ensuite dans la guerre en Syrie. Et donc, vous ne parlez pas à d'autres dirigeants, vous parlez à votre banquier quand vous parlez de la Russie. Momba ny fahefa mividy ao Frantsay indray dia nandrangaranga sosikevitra ho an'ireo tompona orinasa ampiakatra 100 ny karama ka hatramin'ny 3 avoen'ny karama farany ambany ho takalo ny fanajanona latsakemboko mpiasa ny candidat Marine Le Pen. Nokian'ny Emmanuel Macron avy hatrany fa tsy hisy fampiakarana karama akory izany hevitra Marine Le Pen izany. Nokian'ny candidat ny antoko Rassemblement National ihany koa ho nampiditra ny Frantsa tao anatin'ny trosa vaovao mitentina 900 miliara euro tao anatin'ny 5 taona ka ny roa ampatelon'ireo dia tsy misy ifandraisan'ny Covid akory. Ny filoha teo aloha Emmanuel Macron satria raha araka ny tatitra azony dia tsy nisy afa-tsy 270 miliara euro ihany no nampiasaina tamin'ny ady amin'ny Covid. Vous vous souvenez que c'est parce que vous avez augmenté les taxes sur le carburant que ça a déclenché d'abord des problèmes de pouvoir d'achat pour les Français, mais également la crise des gilets jaunes. Eh bien, vous avez suspendu cette hausse, vous l'avez suspendue, vous ne l'avez pas retirée d'ailleurs. Contrairement à ce qui avait été voté en 2015. Vous ne l'avez pas retirée de la loi, donc elle pourrait éventuellement demain reprendre la trajectoire d'augmentation que vous aviez envisagée. Non, puisque c'est l'engagement que j'ai pris dès 2018. Moi, ce que je veux, c'est rendre leur argent aux Français. Vous faites encore une fois des chèques. Moi, je vous dis que les chèques sont inflationnistes, comme ça a toujours été le cas dans toutes les économies. Teboka ny tontolo iainana dia nanambarany hanao ezaka avo roa eny amin'ny voalazany tetika asan'ny candidat Marine Le Pen amin'ny resaka ady amin'ny carbone ny candidat Emmanuel Macron. Satria raha araka ny fanazavany dia mendraka Prime Ministre isana manokana izany izy. Nokian'ny Marine Le Pen no piatsara velatsiny fa Emmanuel Macron fa aminy dia ainga aveny fotony ny paikady rehetra manodidina ny tontolo iainana. Farany dia voaresaka koa ny fahafahana manao voaly eny an-dalambe. Tsy pahany candidat Marine Le Pen izany fa mifandray amin'ireo islamista. Omaly ihany dia namoaka valy ny fankankeviny ELAB ho an'ny BFM TV sy ny SFR ka nitarika tamin'ny 150 na ny loana ny 70 isanjato ny Marine Le Pen
teo amin'ny fahatsapahanyireo nanontaniana ho iza mandresy lahatra kokoa. Mbola tao anatin'ny fampahalalam-baovao hatrany ianao tompoko lasy tompoko vavy andao hidirantsika avy hatrany fizarana faharoa indrainany actu. Fa vaovao nisy fandriampahalemana kosa no isantarantsika ny fizarana faharoa indray. Nitrangana fanafianjola amin'ny tapedina nandraina fandoroana trano indromy ataona tao anatin'ny volana maromaro tao be Rangory fokontany commune Ambohigogo tany amin'ny distrikany Farafangana iny. 12 ny fitambaran'ireo namony ainy ary entana maro no simba ny ampy omby maro lasa ny dahalo. Velotaraina sy miantsovonjy ny ponina ny antoerana. Namaly izany ny zandaritany antoerana fa efa nisy ny fandraisana andraikitra ampandry fahalemana ny tany. Tato-baovao Andry Lalaina Andriamasy sy Misa Razanjato. Ny aliny 12 Jolay 2024 ny fanafiana voalohany tao Berangoro, Fokontany sady commune ambanivohitra Ambohigogo, district Farafangana. Nodoran-dalitra aliny ray ka olona 7 namony ainy mahita amin'izany. Ary omby 10 no nentindreo dahalo. Izay isa tsy mahita amin'izany no natambatambatry roponina indray ka navitana trano vaovao. Nisy olona antsoina hoe Loda nanambara tamin'ny Sefokontany tany antoerana fa tompon'antoka tamin'ny fanafiana niaraka tamin'ny lehilahy hafa miisa 7. Voasambotra Loda ny volana Desambra teo, kanefa no fiarovan'ny Jeneraly Fantadaza iray azy dia votsitra izy ary mirehare ankehitriny ho manana olona ambony piaro ratsy tratram-body omby. Tsy vitan'izay fa mampiororo izy. Nandà izany nefa ny zandary any antoerana. Tsara mariana aloha fa ny zandary masiny fitsarana aloha zany raha fomba fijerinay avy aty amin'ny zandarmeria dia manao ny asany ara-dalàna ny fitsarana. Fa ny fitsely zany dia izay tena spesifika mihitsy izay ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana. Ianao raha ohatra ka mitady olona hoe hijoro vavolombelona zany aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, sarotra dia sarotra izany satria ny antony le dahalo zany atao hoe manana rezoany, manana ny tambajotra ifandraisany dia ireo olona ireo zany raha ohatra ka hoe fantany hoe olona anankiray mijoro vavolombelona manameloka ny le dahalo na mijoro vavolombelona dia ampanga ny le dahalo dia na hiarany vanifaty rehefa aveo. Izay zany ny tena zavatra anisan'ny phénomène anankiray mbola edivana aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Dia fomba fijeriko anazy le olona mitsangana mijoro vavolombelona no marisarisa. Na tonga an'le izy rehefa tonga any amin'ny fitsarana na ny tribonaly dia matetika hoe afaka noho ny fisalasalana na hoe tsy misy vavolombelona satria le olona tsy tratram-body omby. Fa ny azo tenenina kosa nefany nanomboka tamin'ny volana Septambra hatramintsika amin'ny teny izao dia efa nisy fivoarany lehibe zay satria amin'izao fotoana izao efa manomboka izay zandarmeria ary tsy maharaka noho le tapitra izay ataon'ny olona tsara sitrapo zany mitory aty amin'ny zandarma makasika ny izay trangan-javatra izay. Nitrangana fanafiana indray ny tany Berangoro, Fokontany Ambohigogo, commune ambanivohitra Ambohigogo ihany, district Farafangana, tao amin'ny tanàna Maroafo ny 17 Martsa teo. Olona 3 niaraka maty tamin'izany. Efa nanray ndraikitra ny zandary. Efa taorian'le zavatra nitranga iny zany na dia ohatra hoe tsy tratram-body omby le dahalo dia ny fikarohana moa zany mandeha tsy mijanona. Misy olona 700 eo efa voasambotra mahakasika n'iny afera iny. Ary ny 4 amin'ireo zany dia azo antoka mafimafy zany ny ahafahana mitazona anazy fa nandray anjara tao anatin'le fiaina izy. Dia ireo moa zany tsy maintsy atolotra ny fitsarana amin'ny fotoana mamety anazy
rehefa feno rehefa vita amin'ny fanadihadiana sy ny profo rehetrarehetra zany. Fa ny fepetra efa niraisina nefa mahakasika an'izay mba hisian'le fandriam-pahalemana maritra eny amin'le fokotany dia zavatra ohatran'izao. Ankoatran'le sensibilisation efa natao zany dia nametrahanay gendarme anankefatra amin'ny fokotaniny Ambohigogo io rehefa avy nanao opération zay nikaroka an'le olon-dratsy ao taorian'ny 17 mars. Dia ireo gendarme ireo zany mipetraka any hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny fahatelo manaraka an'izay dia nentanina ihany koa le olona zany mba tsy hipetraka hitoka-monina any amin'le toerana misy anazy. Velo taraina ny mponina ka manao antsoavy fitondram-panjakana Mahefa mba hijery vahaolana ho antsy fandriam-pahalemana ianan'izy ireo. Fananaitra ny mponina teny manodidina ny Galaxy Andraharo ny fandrodanana tamboho iray lehibe tety an-toerana androany. Fantatra fa fototry ny disadisa eo amina orinasa roa lehibe no nahatonga io fandrodanana tamboho io. Ny orinasa IHM andaniny ary ny AGA sy ny Océan Trade ankilany nanatanteraka didim-pitsarana mandrava ny tamboho ny vaditany androany saingy tsy totosatra amin'ny farany io fandrodanana io noho ny tsy fahazahoan-kevitra avy amin'ny fampanoavana ambony. Tato-baovao mahakasika izay. Tokony ho tamin'ny valora maraina tanoany no nanomboka ny asa fandrodanana tamboho ny orinasa IHM tamin'ny alalan'ny didy teny amin'izy ireo. Razoina ny tantara nisy tanina mpifanditra ny orinasa IHM tamin'ny mpifanandrina aminy teo Andraharo teo aloha. Efa lasa fiantsona ny fiarakodia io tany io no sady voafefy. Nandeha ny raram-pitsarana tamin'ny taona 17 ka nivoaka ny didy avy any amin'ny tribonaly izay nilaza sy nanome alalana ny IHM andrava io fefy io ary hoalana ihany koa ilay fiantsona ny fiara ny orina teo amin'ilay tany. Tsy nisy fanohanana avy tamin'ny mpifanandrina na ilay hoe certificat de non recours ka tamin'ny taona 17 no niroso tamin'ny fampafantarana ny didim-pitsarana na ny signification ny orinasa IHM. Tany vao nikoropaka anao fampiakarana na appel ny mpifanandrina saingy no lavin'ny fitsarana ambony. Nampahafantarina azy ireo indray izany tamina signification ary niroso tamin'ny fandravana ny fefy sy ny parkina ny orinasa IHM rehefa nanamafy ny didy ny fampanoavana ambony. No mafisina fa hoe sorona ampilaminana ny fiara miantsona eo amin'ilay parkina fa tsy osy mbaina akory. Nandritry ny fandravana nataony anefa no nahazo antso atariby ireo mpanatanteraka ny didy fa mila ato ny asa fandravana. No io antso io dia nahato aloha ny asa fandravana na dia mbola tsy nisy didy avy any amin'ny tribonaly aza. Ny tolakandro kosa nanome ny baiko ampetona ny fandravana ny fampanoavana ambony. Tsy nahazo fampilazana mahakasika ny fandravana hono ny mpifanandrina. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana misahana ny raram-pitsarana avy ao amin'ny IHM anefa dia efa voaraina izy ireo tamin'ny 9 aprily lasa teo ny filazana ara-dalàna amin'ny fandravana ny fefy. Ankilan'izay milaza fefa nametraka fitoriana momba tsy fampilazana azy io ny mpifanandrina ary mbola nanao fampiakarana manoloana io didy io ihany koa. Mipetraka treto ny fanontaniana ny amin'ny dingana ara-pitsarana sy ara-dalàna nentina nampitsarana ny asa fandravana. Efa fantatra mantsy ireo mpandray raha mitantana ireo orinasa voatonona fa mahay mampiasa ny tambazotra n'olo-mpantatra izy ireo. Nirosony indray izany ny famerenana ny fefinarodana antso atariby avokoa no nanomezana ireo baiko ireo. Fa niteraka disadisa mpiara-monina ny anjana tsy miova mipita-tafika ihany koa ny fisiana fananganana foto-drafitrasa anaty lalam-pokon'olona. Mampitaraina ny mponina ny tsy fafahana mivezivezy, ateraka ny fanampenana ny lalana, vokatry ilay fanorenana. Tonga tany an-toerana nijery fotony zava-misy ny ben'ny tanàna tany ampita-tafika, andray ny andraiky ny commune ka anomboka ny dingana rehetra mifandray amin'izay manomboka androany isy ny fampandrenesana intelo ny olona voakasiky ny fandravana ary rosoana ny fandravana aorian'ny ny fahazahoana fankatoavana avy any amin'ny fitsarana andefatra antsika ny antsiprian'izay. Enimpolo taona mahereo izay no nisy ny lalam-pokon'olona teto anjana tsy miova ampita-tafika izay mamaky mandeha makany Antsahadita. Nanomboka ny tapatapaka ny volana marsa teo nefa nisy nanao fanorenana trano teo amin'ilay izy. Vokatra izay tampina ny lalana ka tsy afaka nivezivezy ny fiaran'ireo mponina
fa na voahidy aty ivelany na tsy afaka nivoaka intsony. Mariana fa misy toerana fametrahana fiara fitaterana ao amin'ilay tanàna, saingy niitsoka tao ireo taxi be hatramin'ny nisiny ilay foto-drafitrasa manampina ny lalana efa ho iray volana teo zay. Ao anatin'le lala publika mihitsy misy an'io fanaovana kafe sy mofo io. Raha ny teny izay ny teny taminy izy ngamba no afaka hiteny hoe misy taratasy ozy izy ara-dalàna anaovana an'izany. Za manana automobile efa napetrako tsy afaka mivoaka intsony, zany tena hoe bloqué. Zavatra ngatahana ngamba tena ary tena tsy ngatahana fa tokony ho ekenareo ny famahana ny lalana eo amin'ny charbon io satria sy maniry loza akory ka hoe tady fahafatesana na sala amin'izany fa dia tena hatramin'izay eo ny lalanay misy tohatra miditra ao dia nefa no fiena avy hatrany mihitsy le toerana. Raha ataoko sotrotra fotsiny versement taxe verina pour eo dia 800 000 par jour. Manana chauffeur aho manana receveur aho afaka antaninao karamany. Fa tsy fomba manko manonona karamany leto aloha vao farany volana teo any namto azy. Amin'ny alina no isin'ny fananganana foto-drafitrasa eo amin'ilay lalana raha ny fitaranany mponina sasany. Lasa miteraka disadisa-piarahamonina ny fisian'ilay fananganana trano manohitohina ny lalana. Nankeny fotony nijery ny zava-misy arak'izany ny ben'ny tanàna nampita-tafika. Tamin'izany no nahafahan'ny aino ny fitaranany mponina izay mangataka ny amerenana ny lalana amin'ny laoniny. Nanamafy ny andraindraikitra ny commune ho fitandrona ny filaminana eo anivon'ny fiarahamonina. Mitodika tao amin'ilay tompotrano zahay commune. So dia mba fotoana an'ilay tompoko mba arodana le izy amin'izay mba tsy manao perte nareo. Satria ny commune une fois engagé maka olona androdana an'io dia efa tadidina aloha zay fa vola zay maka huissier zay dia efa vola zay zay tsy maintsy miaka avocat vola zay maka olona androdana an'io vola zay so dia mba efa hitantsika hoe io ny ara-dalàna. Efa nahazo fankatoavana avy amin'ny filan-kevitry ny commune ny fandravana. Izy fampandrenesana intelo ny olona voakasika izay fandravana izay. Rehefa mahazo fankatoavana avy amin'ny fitsarana kosa no irosona ny fandravana. Nanentana ny amin'ny fanaran-dalàna ny commune. Andeha hivadika ny amin'ny faritany Tomasina ny kosa indresika amin'ity alefa-baovao manaraka ity mijaly rano ny mponina ao Tomasina amin'izao. May ny pompe lehibe mpamatsy rano azy ireo ka ny aina ambany dia ambany ny tany famatsin-drano. Antonany maro no tsy nisolo ny motera ny milina famokaran-drano io ka izay no nahafaty azy raha ny nambarany teknisian'ny Jiramata ny antoerana. Betsaka ny ireo olona mivelona amin'ny fikaramana manasa lamba na ihany koa matsaka rano ka lasibatra voalohany amin'izao fahasimbana foto-drafitrasa izao. Nanao fitaranana mahakasika izany moa ireto farany andeha rantsika ary ny angam-baovao ny Rémy Prudence izay tanterina eo amin'ny rindran-tsariny Adolphe Rakotoiniaina mahakasika izay. May ny pompe lehibe iray mampiakatra rano 800 metatra tora-telo ao amin'ny tompam-pamokarana ho Farafady Tomasina. Pompe izay miantoka ny famatsin-drano ny mponina maro kanefa isan'ireo foto-drafitrasa efa antitra sy tranainy indrindra. Amin'izao izy may izao dia tsy mahasana ny famatsinan-drano ny mponina intsony. Ny tarain'ireo mpikarama manasa lamba sy matsaka rano satria miatraika mivantana amin'ny asan'izy ireo izao fahasimbana foto-drafitrasa izao. Dia mijaly ny fanasa lamba, tsisy rano. Manahoana ny fandehan'ilay rano? Mandeha kely dia kely izy dia avy dia tonga dia direct dia tapaka. Dia iverena ny manakobana. Tsy miverina ny kosa aloha dia raha vao tsy miverina izy dia maraina andeha amin'izao manakobana. Be zay fatapahany ranonay zay efa io fivelomanay ny pasaka. Dia pasaka le miteny io za dera fil. Tokantrano firy isan'andro zany vatsianao rano? Tokantrano firy hoenty amin'ny tanàna ty folo le vatsiana rano fa misahira le tanàna amin'ny Nakadokera. Dia tamin'ny maraina zao nisy zay tamin'ny maraina nanomboka tamin'ny 5 maraina le rano natapahany rano. Misy zay da sisy nohan'ny marona kibotiny anosy nahazo karama zay. Rehefa sy velony le rano dia efa sy dia mihina le marô. Dia zaza. Fokontany maromaro ao Tomasina no voakasika izay tsy fahampiana rano izay.
Pompe iray mampiakatra rano 900 metatra toratelo isan'andro sisa no mamatsy ny mponina ny antoerana. Mbola miato isan'ora nefa ny milina mampiodina io pompe io noho ny fahanterany ka vao maika nanampitrotraka ny tsy fampina. Antonany maro no tsy nosoloana ireo fitaovana rehetra miasa ao amin'ny tompam-pamokarana rano ao Farafaty Toamasina. Nanao antsoavo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ny mba hijerena akaiky ny fanarenana izao fotodrafitrasa izao ny teknisianina any Jirama ao Farafaty. Izy moa zany continuité de l'État zao fiasana eto. Raha ny asany zao fitaovana zao ny olona metaka antony efa lasa retraité aby. Fa ny fandiby zany ny fiasana eto. Raha natongavako teto fotsiny zany zao fa 3 taona latsaka. Efa nipetraka teto ty motera teto. Fa no zany de efa niasa teto amin'ny production ty motera ty. Izay zany hita fa efa reraka de reraka ty fitaovantsika ty eto Toamasina. Nainga mangataka aminareo fitondram-panjakana mba tonga sahady anome vahaolana am'izao olana mahazo an'ity production ao Farafaty. Aina ny olombela rehetrarehetra ito Toamasina ty motera anankiray simba ty. Aina. Nametrahana camion citerne vonjy-maika alohan'ny antoerana mba hamatsina rano madio amin'ireo faritra tena mijaly rano mandra-pivahan'ny olana. Mbola tsy masahana ny fokotany manontolo izy io fa vonjy tavanandro ihany ho hiatrany ny fanazavana. Ho afainganina araka izay azo atao kosa ny asa fanarenana. Efa eo amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa indray, izy samy mpitondra mpizahatany japoney goavana ho avy eto Madagasikara amin'ny faran'ny taona ho avy izao raha ny nambarany maso fivohan'ny Japon eto amintsika. Mpizahatany japoney anjatony no ao anatin'io ka amporisiana sahady ny fitondrana malagasy andamina ireo mety ho fandaharam-potoana sy hanomanana ny toerana ho tsidiana tato vavaony Andry Lalaina Andriamasy misy Saravafinjatofo. Isy sambo lehibe mpitondra mpizahatany japoney ho avy eto Madagasikara amin'ny faran'ity taona ity araka nambara masofon'ny Japon eto Madagasikara. Mpizahatany japoney manodidina 700 isa no ao anatin'io. Non, ce n'est pas encore officialisé, simplement je lui ai transmis. Donc, récemment, j'ai reçu la délégation qui sont venus à Madagascar pour s'enquêter la possibilité. Et qu'est-ce qu'on va proposer aux passagers qui fait l'escale à Madagascar. Donc, d'ici dans quelques semaines, il y a l'annonce de ce programme. Mais l'idée est... Il s'agit de grands bateaux de croisière qui quittent le Japon. Ils font escale à milieu quelques escales. 3 machines pourraient être la dernière destination. Donc les passagers, il espérait à peu près 350 passagers. C'est grands bateaux de luxe. Donc ils vont passer de nuit, 3 jours. Donc la question est de savoir qu'est-ce que Madagascar peut proposer comme programme attractivité. Nandritra ny fiaona masovony Japon tamin'ny ministry ny fitaterana androany no nitondranyity farany sosikevitra amin'ny tsara ho fisotra ny fitsidiana atao sy atolotra ho an'ireo mpizahatany japoney ho avy eto ireo. Dia ny lalana ataon'ireo olon'ireo rehefa tonga satria fohy dia fohy ny fotoana dia eo amin'ny 6 jours eo 5 nuits zay ny janoana eto Madagascar. Ary les clientèles makaty ce sont des tamin'izany fotoana c'était des jeunes mariés. Dia ny lalana lehany dia midina makany amin'ny sud izy ombondava ny fale dia mijereny regny tanareo ali des baobab Farafaty. Dia avy eo miakatra izy dia lasa makany atse Moramanga Andasibe. Dia vita Andasibe dia miverina Antananarivo izy dia avy hatrany dia miakatra makany Antsiranana. Ny antanany any Antsiranana dia zavatra roa. Ny voalohany fantarareo fa tamin'ny ady faharoa lehibe dia la bataille de nisy natao hoe la bataille de Midway tena nidindry zareo japonais sy ny amerikanina moa zany tena vetin'le resaka dia misy sous-marin maromaro rendrika ao anatin'io PNT Cosferez io. Dia tonga aty amintsika ireo japonais ireo tonga ohatrany hoe mame voninahitra le razana ao anatin'ireo sous-marin ireo. Zay ny voalohany. Dia ny faharoa
ny japonais nahita ny 7e na ny 8e variété na baobab izay amin'ny faritra avaratra iny misy azy. Voaresaka nandritry ny fiaonany ministry ny fitaterana sy ny masovony Japon androany ihany koa ny firosoany asa fantarana ny seranatsambo ny Tomasina. Asa goavana izay endreketan'ny Japon ao anatin'ny fiaramiasa amin'ny firenena rotonta. Fasady mamorona asa no mampidibola ho an'ny fianakaviana manao azy ny famokarana trondro miompana amin'ny fampiroboroboana izay sy ampiarina izay no izany ny tanjona izay ara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka mandritra ny 4 taona. Tanjony tetika asa ny ahafahana mamany ampahany amin'ny olana ara-tsakafo eto amintsika fanambina petraka raha teo ny fizakany tena ara-tsakafo ny Madagasikara. Levarantsika ny akom-baovao mahakasika. Voasokajy iray amin'ireo indostria fototra eto Madagasikara mandray anjara hatramin'ny 700 amin'ny ari-karena fahobe nasionaly ny Jono araka ity ranty navoaka ny USAID Madagasikara tamin'ny roa taona ity. Voalaza fa manana farihy mihoatra ny 5,1 hektara ny nosika ary tombanana mokatra trondro manodidina ny 1 hetsy hatramin'ny 5,1 isan-taona eo. Ny famokarana trondro zany dia tsy vitany hoe mamorona asa fotsiny ho an'ireo zay fianakaviana izay manao azy fa mampidibola ihany koa ho an'ireo fianakaviana ireo zany. Eto Madagasikara raha teo ihany koa dia ahitana ireo olana ara-tsakafo na ireo problème de malnutrition zitsika dia ny fisina tetikasa sahala amin'izao iarahantsika amin'ny apidra zao zany ny ahafahantsika ataontsika hoe mandray anjara amin'ny ampahany lehibe ny amin'ny famahanany zany olana izany zany. Ho fampiroboroboana sy ampiarina momba ny famokarana trondro misy ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka miompana amin'ny fametrahana tetikasa amin'ireo faritra betsaka-ponina toy ny eto Analamanga, any Amoron'Mania, Atsinanana, Matsiatrambony, Itasy ary Vakinakaratra. Tanjona ny amany olan'ny lafiny tsy fanjari-tsakafo ka kendrena sady hiteraka famoronana asa mahavelona ny tetikasa no manampy amin'ny fanatrarana ilay fizakantena ara-tsakafo. Nous travaillons à Madagascar sur 6 régions depuis une quinzaine d'années. Nous travaillons avec les petites exploitations agricoles familiales en leur proposant la possibilité de développer un atelier piscicole au sein de leur exploitation. Ces productions sont importantes parce que ça leur apporte un revenu complémentaire et ça contribue quelque part à la production nationale de Madagascar. Mananika ny roa tapitrisa euro ny vola amatsinana ny tetikasa momba ny fampiroboroboana ny fiompiana trondro eto Madagasikara mandritra ny 4 taona kosa ny faharetany. Fandahim-pitany amin'ny maresaka raisam-pirenena kosa isika mafy ny fandonana nisy teo amin'ny Rosia sy Ukraine izay niafara tamin'ny fialan'ireo sivily ukrainiana maro be teo amin'ny tany amin'izao fotoana izao anefa maro amin'izy ireo no maniry hiverina indray amelona ny tany simba ny tafika rosiana namorona fiarovan-tena manokana ireto farany ialana amin'ny fipoahana vanjana levon'ireo rosiana tany antoerana levarantsika ny tato-baovao mahakasika izay. Revenir malgré la peur. Mikasa hiverina anajary ny tany ny potiky ny tafika rosiana ireo sivily Ukraina na dia matahotra sy miroro. Ity ramatoa ity izao dia tsy maintsy nanao sony fifanarahana mba ho tompon'antoka amin'izay mety anjo azy satria nasian'ireo tafika rosiana vanja milevina avokoa ny tany. Nous avons signé les papiers au poste qui disent que si nous nous faisons exploser, nous ne tiendrons pas les soldats pour responsables. Miezaka manala ireo vanja milevina ambanin'ny tany navelan'ny tafika rosiana ny tafika ukrainiana. Oui, les soldats russes piègent les bagues, les bijoux, les colliers. Ils creusent un trou en dessous et ils placent un explosif. Même chose avec les jouets d'enfants et les corps de leurs propres soldats. Ils piègent tout ce qui attire l'attention, les choses qui pourraient être ramassées. Namorona fikafika hafa entina hamantarana ny fisian'ireo vanja milevina sy izay mety ho fandrika amin'ny trano sy varavarana ahiny epoka ireo ponina efa tafaverina. J'ai utilisé une corde avec un crochet dessus. Vous devez la lancer et la tirer sur le sol. Si rien n'explose, alors vous pouvez avancer de 5 mètres supplémentaires. Même chose pour la porte. Vous utilisez le crochet pour l'ouvrir. C'est la vie. Hatramin'ny tomboan'ny ady dia nanambara hoe efa nahita vanja milevina ambanin'ny tany miisa valarivo sy efatralina ny sampandraraha manokana eo anivon'ny tafika ukrainiana izay bomba ny 2 arivo mahery amin'ireo.
efa hijanona eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika anampitrotraka ny tsy fahampiana ratsakafo Afrika Atsinanana ny fiatrehana ahitana izay mbola tsy fahita ny mponina tany an-toerana tao anatin'ny 70 taona noho ny tsy fisian'ny rotsakorana nandritry ny 7 taona teo eo. Raha ny vinavina farany dia manodidina ny 7 tapitrisa ireo olona tratrany izay tsy fanjarian-tsakafo izay any an-toerana amin'izao fotoana izao. Mitetina 370 sy 700 tapitrisa dolara araka izany ny fanampiana angatahany fandarana ny firenena mikambana misahana ny sakafo maneran-tany hiatrehana izay tsy fahampiana sakafo ao Afrika Atsinanana izay. À l'est de l'Afrique, les agriculteurs se préparent à la plus grave sécheresse qu'ils aient. Miomana amin'ny fandalovany ahitany ireo mpamboly ao Afrika Atsinanana amin'izao fotoana izao. Ahitany izay tsy fahitan'ireo mponina tao anatin'ny 70 taona. Anton'izany ny fisian'ny vanim-potoana tsy nisian'ny rotsakorana mihitsy nandritra ny 7 taona nifanesy. Iaratsy ny fiantraikan'ity ahitany ity eo amin'ny maha olona raha ny nambaran'ny firaisan'ny governemanta maromaro avy ao Afrika Atsinanana. Raha toka firenena 3 Ethiopia, Kenya ary Somalia no efa tratran'ny anohanana tafahoatra amin'izao fotoana. Manodidina ny 7 tapitrisa ireo olona tratrany tsy fahampian-tsakafo ao Afrika Atsinanana raha ny vinavina farany. Ny 12 hatramin'ny 14 tapitrisa amin'ireo no mila fanampiana aingana dia aingana manoloana ity ahitany ity. Raha eo amin'ny tahan'ireo ankizy indray dia miisa 4 tapitrisa ireo zazalatsaky ny 5 taona no efa tratrany tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika. Toy izao ny toe-batan'ireo zaza araka ny hita tao amin'ny hôpital God ao Ethiopia. Ny tombo avy 3 enina isan'ireo zaza nafindra hôpitaly tato anatin'ny 9 bolana. Cette sécheresse est la pire que nous ayons connue au cours des 20 dernières années. Elle a touché l'ensemble de la communauté, et en particulier les enfants, notamment les enfants de moins de 5 ans. Nous recevons beaucoup d'enfants souffrant de malnutrition depuis 6 mois. Vous savez, le nombre d'admissions à l'hôpital a augmenté de 5 à 15 patients par jour. Etsy ankilany mitentina 370 tapitrisa dolara ny fanampinana angatahany ny fandaharana asan'ny firenena mikambana misahana ny sakafo maneran-tany ho amin'ny embolana manaraka manoloana izany. Tanjona ny mba ametrahana fanampiana vonjimaika ho an'ireo olona tratrany ity tsy fahampian-tsakafo ity. Efa manodidina ny 4 tapitrisa ny olona maty ny Covid-19 tao Inde araka ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny OMS. Mandray ity tatitra ity ny fanjakana indiana. Roa alina sy 10 metsy ny fahafatesana ny fandray tamin'ny Covid-19 raha ny tarehimarika navoakan'izy ireo. Tsy manana pirofo arak'isany OMS hoy ny ministry ny fahasalamana ao Inde. Andeha hoarantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Tsy eken'ny fanjakana indiana ny valim-panadihadiana nataon'ny OMS mahakasika ny Covid-19 any an-toerana. 4 tapitrisa ny matin'ny Covid ho ity fikambanana miankina amin'ny firenena mikambana ity tao Inde fotsiny. Ny tarehimarika ofisialy navoakan'ny Inde kosa nefa manome 4 alina sy 10 metsy eo nametraka azy ho firenena fahatelo nitondra takaitra lehibe indrindra aorian'ny Etazonia sy Brezil. Tao anatin'ny gazety New York Times no nisy lahatsoratra fa tsy avelan'ny New Delhi avoaka ny valim-panadihadiana nataon'ny OMS efa ambolana maro izay maneho antontanisa 9 avoeny amin'ny isa ofisialy. Tsy misy porofo arak'isan'ny fanadihadiana nataon'ny OMS hoy ny ministerin'ny fahasalamana indiana. Naneho ny AIN manoloana izany Inde nanomboka ny volana novambra lasa teo izay mbola tsy naharenesana valiny avy amin'ny OMS. Mifandray amin'ireo fanadihadiana nataon'ny gazety lancé tamin'ny volana marsa sy nataon'ny siansa tamin'ny febroary ny kajikajy nataon'ny OMS. Samy naneho ireo gazety roa ireo fa 3 tapitrisa ireo matin'ny Covid-19 tao Inde. Efa tsy nioeken'ny fanjakana indiana ireo tatitra roa ireo. Tamin'ny volana meraka 24 raha tsy ahivona no nafana ny ady tamin'ny Covid-19 tany an-toerana satria nahatratra 400 isan'andro ny tranga vaovao ary 4,000 isan'andro no maty ny Covid-19.
namoka vokatra vaovao ho an'ny fikarakarana endrika amam-bika ny sautisme Madagasikara. Efa nanaovana andrana avokoa ireo vokatra mialohany analezana azy ho an'ny mpanjifa. Fanampin'izay dia mandalo fiofanana ihany koa ireo matianina mba ahafahana mifety tsara ny fampiasana ny vokatra. Tsy ahina hiteraka voka-dratsy ny fampiasana ny vokatra ny sautisme Madagasikara raha ny fanazavany andeha rahantsika ato anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ety ary ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Saripady ny akora ampiasaina hikarakarana vatana indrindra fa any amin'ny faritry ny tava. Eo ihany koa ireo sahiran-tsaina amin'ny fampianana na fampitomboana vatana. Betsaka ireo misalasala sy sahiran-tsaina mikasika izay sahaza azy sy mifanaraka amin'ny toe-batany. Ho fanomezana vahaolana azy indrindra dia namoaka vokatra vaovao maro samihafa ny sautisme Madagasikara. Ny mampiavaka an'ilay produit antsika vaovao dia tena hoe ny hoan'ny maso zao dia tena hoe hoan'ny zone ny paupière izay tsy dia ahitantsika loatra firy zany io produit cosmétique hoan'ny paupière io fa io sautisme zany io namoaka innovation vaovao io. Hoan'ny molotra ihany koa hoan'ny ride hoan'ny molotra mba tiana io pulpeuse dia izay koa zany ny produit vaovao antsika dia hoan'ny corps ho an'ny mapahi dia misy ihany koa ireo institut izay hitsofoka ao anatin'ny fampiasana ny produit corps dia izay anisan'ny formation totosaina teto androany. Mampiavaka ny sautisme Madagasikara ny fanaovana andrana mialohany amoahana ny vokatra ho avoakany amin'ny mpanjifa. Omaly izao dia nanatanteraka fiofanana ho an'ny fampiasana ny vokatra ireo matianina mampiely ny vokatra sautisme Madagasikara. Atsara ny manamarika fa isa 3 volana izy ireo no manao tombana ho an'ny fampiasana ny vokatra rehetra omena ny mpanjifa. Tsy ahina isy akondratsy mihitsy ny fampiasana ny vokatra izy ireo no sady tsy manavaka salan-taona. Ho antsika tia mikarakara vatana, tarehy, vatana indrindra koa antsika mbola misalasala hoe inona ny produit tokony atao sy mety aza misalasala manantona ireo institut rehetra mampiasa ny marque Sautis fa izy ireo dia esthéticienne formé tsara izay tsisy atahorantsika ihany koa ny fampiasana produit Sautis satria produit naturel izy io. Ny effet dia ahitantsika résultat immédiat. Zahay moa zany ao anaty formation Sautis tia manao an'le manao essai zay vao milancer produit anankiray zany hoe misy résultat 70-90% vao mivoaka iny lancement anankiray iny zany hoe tsisy atahorantsika mihitsy zany ny fampiasana ny marque Sautis. Efa hita amin'ny toerana maro eto andrenivohitra sy any amin'ny faritra ny vokatra Sautisme Madagasikara. Azo atao ihany koa ny mitsidika mivantana ny page Facebook ny Sautisme Madagasikara raha toa ka te ahazo fanazavana misimisy kokoa. Dia izay ihany koa no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity tombokilasy sy tombokivavy fa toy ny mahazatra anao hatrany mialohan'ny isa rantsika dia rehefa roso aminao sahady ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary hoarahinorana any amin'ny faritry Stava sy Diana 2 degré Celsius ny maripana. Dia ho tahaka izay ihany koa ny toetry ny andro ao Sofia sy Betsiboka. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ao Boeny sy ao Melaky manodidina ny 5 degré Celsius ny maripana. Dia ho toy izay hatrany ny mety toetry ny andro ho an'ny ao Alaotramangoro, Analanjorofo ary Atsinanana 13 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius any ho any ny maripana vao vinavina. Dia hanorana hatrany ny andro any Bongolava sy Itasy ho tandrifindrahona kosa eto Analamanga sy any Vakinakaratra manodidina ny 12 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho tandrifindrahona ihany koa any Morony Manisy, Matsiatrambony ary Iorombe. Hoarahinorana izany ao amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary ao Atsimo Atsinanana. Vinavinaina ho 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ao Menabe sy Atsimo Andrefana. Ho tandrifindrahona kosa ao Androy sy any Anosiany. Tombanana ho 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ada izay vinany mety ho toetry ny andro izay tombokilasy sy tombokivavy no nanakatao natanteraka ny fiarahantsika ho an'ity takariva ity hankasitrahana fena ianao naritra niaraka taminay teto hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.
5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits.